Mbola mirehatra ny jiro, donc zany a mety mbola milalao telefona na mijery télé. Ndao hoe resadresaka kely. Atray, tsy efa matory e. Amboarina ny lambany, tsy amboarina tsara ny lambany, tsy maninona. Ary eo no lohany, tsy maninona e. Ohatra miesona be io. Oh, ndao hivoaka tsatsaika fa tsy miesona be. Ndao hivoaka moramora sao dia taitra eo. Aleo izy io ny hatory fa milay mantsy mitsipatsipaka be. Piatsika ity dia hidintsika ny varavarana. Mora. Sandra, dia ahoana Sandra? Fa maninona koa ary moa tsy mamaly mihitsy fa nga dia tena tezitra be? Mbola nanome vao nanome pizza alika kely aho fa pizza ny sakafonay dia mba nomena kely ny alika e! Sady nampiditra pot kely za ko! Tsy maintsy manary kely nge kely vao miresaka amin-dry an! Dia ahoana e? Aleo tsy atao appel aloha, aza atao appel fa maizina be aho dia na ny fitiavako ary mety tsy hitan-dry ko an! Ny tena koa moa efa hain-dry ihany fa zao alefako aho le vola rahampitso, alefako amin'ny sendwave dia asiako code promo sefrija fa aza manahy ndry. Fa aleo aloha tsika atoro hoa fa ho hay aketo nge tsika sy ndry dia lasa rava sahady le fiarahana vao foronina nge. Ok zay fa bisous be de je t'aime akia dia rahampitso indray ok. Bisous bisous n'inona? Je t'aime aloha anao.